Akoatrany tamin'ny ity androany ity dia ho maly alina ny firaika amin'ny telopolo ny volana desambra itsena ny taona efatra ambin'ny folo sy roa arivo dia maro ihany koa ireo ankohonana nisafidy tsy nivoaka teny amin'ny toerana samihafa fa nijanona tao an-tokantrano tao ihany koa niaraka tamin'ny fianakaviana itsena izay taona efatra ambin'ny folo sy roa arivo izay isan'izay raha ity fianakaviana iray hoentina amintsika tao anatin'ny sary manaraka ity. Maro ihany koa ireo mpilanonana noho ny safidy nijanona ao an-trano hiaraka anao veloma ny taona telo ambin'ny folo sy roa arivo ary andray am-pifaliana ny taona efatra ambin'ny folo sy roa arivo niaraka tamin'ny fianakaviana. Isan'izany ity fianakaviana iray ity. Efa nomanina avokoa ny rehetra na ny sakafo matsiro, ny zava-pisotro ary samy nankinina andraikitra avokoa ny mpikambana amin'ny fianakaviana amin'ny fikarakarana ny lanonana. Mitondra fanazavana ny iray mpianakaviana iray. Ny safidianana zay ma le hoe isan-taona de ataonaa efa mahazatra anay isana isan-taona io zay menakafo zany efa manao programma talohany hoe isan-taona zay de tsisy mivoaka fa miarakato zay menakafo satria mandro anakiray mbo ionanay anina zay miona foana anina fa io mba andro anakiray mbo atoko anay zay rehetrarehetra tsy akanavaka mihitsy zay miarakato tara zay rehetrarehetra. Nandritra izany lanonana izany ihany koa no nanaovanyity iray mpianakaviana ity firaritsoa ho amin'ny taona efatra ambin'ny folo sy roa arivo. Mba hanoramora ny fiainana, mba hananana fahasalamana, raha marary aza de mba moramora ny sarapitsabondro indrindra ny fanafody fa tena mafy mihitsy mazo amin'izao fiainana izao. Manarakaraka an'izany any vola miry fisambolana de za koa moa retirety raha teo a de tena hita hoe raha tsy manampy ny ankizy a de tena tsy lavirary mihitsy le fiainana zany e ka ny mba faniriko setaetako amin'izao taona 2014 zao a de mba hivoarany zany indrindra indrindra ny firenena akapobeny mihitsy akapobeny fa de mijaly loatra ny vahoaka tena mijaly mihitsy. Amin'ny ankapobeny dia tao anaty hafaliana tanteraka no nozoran'ny lanonana tato amin'ity tokantrano sendranay ity.